Io a, tsika rehetra rehetra manana finoana. Ny finoana io mila mivavaka foana amin'Andriamanitra. Mila mahay mitalao sy mangataka ny zavatra irintsika amin'Andriamanitra. Fa tsy mijanona fotsiny ohatra ny olona hoe misy olona izay hoe hanao competition hono izy ana body building. Hitanareo body building izany le olona bokon'ozatra ireny. Dia ny zavatra ho ataony an, miteny ny vadiny izy isaky ny maraina mijery fitaratra. Efa bokona ve za chérie? Dia mifoha indray izy rahampitso efa bokona ve za? Tsy afaka bokona ianao raha tsy mampiasa ny hozatra manao entrainement isan'andro isan'andro. Marina sa tsy marina? Ny tanjona ho apetratsika dia mba hampitombo tsika 1 million de tonnes de paddy isan-taona. Afaka atao tsara izany. Voatratrantsika io amin'ity taona ity fotsiny an, dia tsy manafatra vary intsony tsika. Izay ny zavatra tanjona apetratsika. Amin'ny taona manaraka mba tsika indray no hanondrana. Izany ny tanjona apetratsika. Ao anatin'ny fifaranan'ny mandat eto amin'ity toerana ity, eto Tanambe, no lazaiko aminareo tantsaha sy ny mponina sy ny tantsaha rehetra manerana an'i Madagasikara fa tsy maintsy ho tratrantsika ny fahaleovantena ara-tsakafo ary tsy hanafatra vary avy any ivelany intsony tsika fa indrindra hampitombo ny fampiainana ireo tantsaha. Izay ny zavatra matesako matimatesako ary izay ny zavatra fanamby tsy maintsy ho apetratsika. Androany aho sabotsy manao an'ity stand up ity a. Amin'ny latsinainy izao ho avy aty ilay président république aty Ambatondrazaka. Dia ny teknisianina izany izao hilaza hoe mety ilay zavatra misy aty. Dia inona zavatra ataon zareo? Masomboly no arangaranga avy any izany hoe hitondra masomboly hybride e. Hanao mas misy projet présidentiel na resaka fizarana hisy masomboly iray hectare dia hambolena 100 hectare. Tsy masomboly rangaha ny problème n'olona aty amin'izao fotoana izao. Fa ny problème tantsaha aty amin'izao fotoana izao dia rotsakorana. Ny hamahana ny hisian'ny rano izany hisiana rotsakorana amin'ilay faritra misy fambolena. Satria ilay rotsakorana ataon'zareo matetika raha nisy niteny teo hoe nanao orana artifisialy, any amin'ilay tanàna ilay izy na any amin'ny tendrombohitra any ilay orana no milatsaka. Fa ilay tena tanimbary tena mila an'ilay izy, ilay rano izany mila latsaka eo amin'ilay tanimbary mihitsy. Faly miarahaba antsika jiaby indray mpanaraka ny chaîne youtube vaovao malagasy. Araka hitantsika video fanehoan-kevitra nataon'i Rajoelina teo, miteny izy fa hoe arahina finoana, mivavaka amin'Andriamanitra, mangataka. Dia efa avy eo tampotampoka eo izy miteny be bokin'ozatra, zany hoe iza moa no tiany hotenenina eto? Tsy lehiben'ny mpanohitra sy teny Andrianasoloniaiko ve no tiany tenenina eto? Eo miantsoantso an'Andriamanitra, atao fitaovana ny an'Andriamanitra, dia eo indray an mamely an'ny mpanohitra. Lasa mivaona ny kabariny. Rehefa izy miseho maneho hevitra amin'ny vahoaka dia mitehatehaka ihany koa manko ireto minisitra, solombavambahoaka, ireto ben'ny tanàna sy ireo mpiara-dia aminy, ireo manamboninahitra, eo ihany koa ny tompon'andraikitra any an-toerana. Izy manko tamin'ny androany dia nandeha tany Antanambao any distrikan'i Ambatondrazaka izay. Resaka fambolena, resaka fambolena nefa any izy manko rehefa mahazo micro dia manondrana foana ary tena manohitra ny mpanohitra. Zay zany ny zava-misy amizao an, ny mpanohitra indray no toherin'ireto mpitondra fanjakana. Andeha tsika miresaka hoe fambolena vary hybride izay atao any Ambatondrazaka izay. Nefa araka hitantsika ihany koa video teo an, nanamafy i député Fidèle Razarapiera mahakasiky ny olana, ahoana marina moa ny olana mahakasiky an'ity fambolem-bary any Ambatondrazaka ity. Nefa tsy masomboly hoy ny araka hitantsika zao an, ny olana any Ambatondrazaka fa ny rano, ny mponina na hoe ny tantsaha any dia efa manana zany masomboly zany an, fa ny rano no tsy ampy ka izany mihitsy no hamafisin'i Fidèle Razanampera. Arahantsika manko video izay fanehoan-kevitra nataon'ny député Fidèle Razanampera, député any Ambatondrazaka izay, fa ity filoha Andry Rajoelina ity dia mahamenatra ohatran'ny tongotra vakivaky ary hitantsika fa na ny fanehoan-kevitra ataony zany, izaho no ve de ataontsika hoe filohan'ny repoblikan'i Madagasikara, rehefa mandray micro anao an, mahamenatra olona ary mivaona foana ny zavatra teneninao, tsy resaka fambolena amin'ny tantsaha no velabelarinao eo an, feno tsy misy zany idirany hoe mpanohitra zany an, fa lasa ny fanoheranao ny mpanohitra indray no ataonao. Hitantsika amin'izany manko raha jerena manokana manko dia karazana mitovy tamin'ny mbola fanehoan-kevitra tamin'ny 2018, 2023. Propagandy, velirano, zany ve no ataonao? Action, asa zéro. Théorie foana na fanehoan-kevitra foana no manjaka amin'ity fitondram-panjakana izay tarihin'i Andry Rajoelina ity. Koa tsy izay ve tsy mahagaga antsika rehetra rehetra? Antsika eto dia mamelombelona mba hisian'ny action. Fa ry zareo reto dia fampanantenana poakaty foana. Naninona ianao raha ataonao loha le asa? De rehefa misy vokatra eo a, zay ianao vao niteny hoe io ny asa tanantsika. Mbola tsy mandeha le asa fa resaka théorie foana ka zany indrindra nahatonga ny Fidèle Zalapera nanamafy an'izany. Eo ihany koa de hoe hanampy an'ny ben'ny tanàna izy amin'ny resaka fanamboarana trano mba hanaharo trano manara-penitra ny trano ben'ny tanàna. Hatao ihany zany a, hatao inona zany le budget ny ben'ny tanàna raha ohatra ka hoe fanjakana foibe izay tarihin'i Andry Rajoelina izay a no manangana na hanamboatra trano ben'ny tanàna hanara-penitra zany. Mahagaga ny fomba fiasa, mila ovaina zany rehetra zany ka zany indrindra anjarantsika ny mitsikera manitsy mba hanao action mba hanova fomba fiasa ny fitondram-panjakana ka ihany koa ho an'ny mpanohitra hamelombelona antsika mba hanao action tsika fa mila action ny zava-rehetra rehetra amin'izao koa hitantsika amin'izany fa tsy milamina ny zava-rehetra rehetra amin'ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny sy fandaminana rafitra fampandrosoana ny firenena fa misabadida ambony ambany. Aiza ko ny budget ny ben'ny tanàna re zany tsy hiasa fa avy aminao aty midedaka anao fa hoe hamboariko tranon'ny ben'ny tanàna satria zaho efa nanamboatra trano ben'ny tanàna tany Miami, zaho efa nanamboatra trano ben'ny tanàna, mirehareha mihitsy ny fitondram-panjakana Andry Rajoelina fa budget ny kaomina any amin'ny fotony any zany hatao inona ka tsy maintsy hoe ianao avy any fanjakana foibe no tsy maintsy manao zany anjara asan'ny ben'ny tanàna zay no mahatonga antsika hoe tsy mahaleo tena zany, tsy hahaleo tena zany ny kaomina district rehetra rehetra any raha mbola io filoha Andry Rajoelina io any ny mitondra eo, bloquer-vana any zareo fanjakana foibe any ny vola rehetra rehetra de zay no zava-misy. Ndao manko jerentsika fa noho-kevitra nataon'i Fidèle Razanapera sy filoha Andry Rajoelina zay fampanantenana zay resabe foana fa pratique na ataontsika hoe action zéro izay. Tsika rehetra rehetra manana finoana. Ny finoana io mila mivavaka foana amin'Andriamanitra. Mila mahay mitalao sy mangataka ny zavatra irintsika amin'Andriamanitra. Fa tsy mijanona fotsiny ohatra ny olona hoe misy olona izay hoe hanao competition hono izy ana body building. Hitanareo body building izany le olona bokon'ozatra ireny. Dia ny zavatra ho ataony an, miteny ny vadiny izy isaky ny maraina mijery fitaratra. Efa bokona ve za chérie? Dia mifoha indray izy rahampitso efa bokona ve za? Tsy afaka bokona ianao raha tsy mampiasa ny hozatra manao entrainement isan'andro isan'andro. Marina sa tsy marina? Ohatr'izay ihany koa tsika. Aza manaiky batian'ny olona hoe tsika anie tsy handroso tsony e. Madagasikara anie voahozona hahantra e. Izy misy olona isaky mivoaka na indrindra misokatra ny vavany dia fanakianana, fitsikerana fa manana ianao finoana ary ny finoana dia ohatran'ny tongotra roa, ny ray fivavahana, ray asa, ny finoana arahana asa no ahafahantsika mampandroso an'i Madagasikara. Tsisy vokatra ho azo mihitsy eo. Sa misy voka-bary ho azo ve raha tsy mandeha manetsy ianao, raha tsy mandeha mamboly? Tsy misy. Marina sa tsy marina? Mila miasa tsika fa ny asa ataontsika dia arahana finoana. Ary zay no mahatonga maharesy lahatra ahy. Hoe ny mandat voalohany iny dia nanaovantsika asa maro, fotodrafitrasa maro. Fa ity mandat faharoa ity kosa dia natokako ho anareo. Ho anareo vahoaka Malagasy satria hitsinjo anareo aho, ho anareo tantsaha satria hanampy anareo aho, ary tsy kabary io fa kabary tanterahana asa. Izay ny zavatra ho ataontsika. Manana fitaovana isika eo am-pelatanantsika ahafahantsika mandresy ny fahantrana eto Madagasikara. Tsy nisy nijery izy io hatramin'izay. Inona io fitaovana io? Iza io fitaovana io? Ianareo tantsaha. Satria ny 80 isan-jaton'ny Malagasy dia tantsaha miaina amin'ny fivelomana amin'ny tontolo ambanivohitra sy indrindra indrindra amin'ny famokarana. Tsy miasa birao ianareo, tsy manao business hafa ianareo fa ny zavatra ataonareo dia ny fambolena. Izay ny antony nametrahana fanamby ny hoe transformation agricole. Izay ny antony nametrahana sekreteram-panjakana miahy indrindra ny tantsaha mba hatratrarantsika ny fahaleovantena ara-tsakafo. Minoa nareo anah fa ho tratrantsika izany raha vitantsika. Mba hahafahantsika manatanteraka an'izany dia inona ny zavatra ho atao sy ny paikady hatao? Ny voalohany, ny tantsaha ianareo dia anisan'ny fitaovana ho anankiray hoentintsika mandresy ny fahantrana. Fa ny tantsaha mahantra. Tsy ampy no enti-manana. Marina sa tsy marina? Ny ankamaroan'ny tantsaha dia tsy manana vola hoentina hividanana zezika. Tsy manana vola hoentina hividanana masomboly na ny semence mba hoentina hampitomboana ny vokatra. Izay no mahatonga antsika hoe ny rendement na ny vokatra azontsika isaky ny hectare dia 3 na 4 taonina fotsiny isaky ny hectare. Nefa afaka atao tsara ny mampitombo an'io hatrany amin'ny 10 taonina na 12 taonina isaky ny hectare. Izay no mahatonga antsika androany mizara ny masomboly ho anareo tantsaha. Ary ho hitanareo ny vokatra satria rehefa mamboly an'io nareo dia hiverina aty indray aho dia hanontany anareo tsirairay avy na ho eny an-tsaha mihitsy hoe miakatra firy taonina ny vokatrao Rasoa, miakatra amin'ny firy taonina ny vokatrao Rabe, miakatra firy taonina ny vokatra novokarinao an, izay tsirairay avy natao amin'izany vokatra izany. Minoa nareo anah fa hiakatra io. Betsaka taminareo no efa nampiasa an'io semence izay nampiasaina io, izay voly vary safiotra moa ny anarany, ary efa nisy ny andrana izay natao, ary indrindra indrindra na napetraka ny centre fampiasana an'izany tany Mahitsy, ao Analamanga, ao Antananarivo ao, ary tany amin'ny faritra Sava, efa betsaka ny nampiasa. Ary efa nahita vokatra hatrany amin'ny 11 tonnes isaky ny hectare. Ny tany Amorombe tany Abamangoky izay mitovitovy ny toe-tany aty Alaotra Mangoro dia efa miakatra hatrany amin'ny 12 tonnes isaky ny hectare any ny vokatra azo. Izany zavatra rehetra rehetra izany dia rehefa mampiasa an'io nareo dia efa natao ny calcul. Natao ny tombana rehetrarehetra fa afaka miakatra hatrany amin'ny 6 tapitrisa isaky ny hectare ny vola izay hitombo amin'ny fidiram-bola ho anareo tantsaha tsirairay avy. Noho izany dia manomboka isika androany ary tsy mijanona io fa isaky ny saison na fanombohana ny fambolena dia ampitomboina foana ny fanomezana masomboly anareo fa indrindra indrindra ihany koa ny fanaparitahana ny zezika izay mora vidy mba ho takatrareo tantsaha. 50 000 hectares ny vokatra izay omentsika ho tanterahana ao anatin'izao tetikasa izao. Ny faritra 12 no hitsitraka an'izy io ary anisan'izany ianareo eto Alaotra Mangoro, eto indrindra indrindra aty Amparafaravola moa izany. Tsara ny hahafantarantsika fa Madagasikara anie no firenena fahatelo mamokatra vary be indrindra aty amin'ny continent afrikana. Ny voalohany dia Nigeria, ny faharoa dia ny Egypte ary ny fahatelo dia Madagasikara. Ny tanjona ho apetratsika dia mba hampitombontsika 1 million de tonnes de paddy isan-taona. Afaka atao tsara izany. Voatratrantsika io amin'ity taona ity fotsiny dia tsy manafatra vary intsony tsika. Izay ny zavatra tanjona apetratsika. Amin'ny taona manaraka mba tsika indray no hanondrana. Izany ny tanjona apetratsika. Ao anatin'ny fifaranan'ny mandat eto amin'ity toerana ity, eto Tanambe, no lazaiko aminareo tantsaha sy ny mponina sy ny tantsaha rehetra manerana an'i Madagasikara fa tsy maintsy ho tratrantsika ny fahaleovantena ara-tsakafo ary tsy hanafatra vary avy any ivelany intsony tsika fa indrindra hampitombo ny fampiainanareo tantsaha, izay ny zavatra matesako, matimatesako ary izay ny zavatra fanamby tsy maintsy ho apetratsika. Apetratsika ny fanamby ary tsy maintsy ho tratra ny tanjona. Ankehitriny tsika dia mbola manafatra vary avy any ivelany. 4 millions de tonnes ny voka-barintsika ankehitriny fa mbola manafatra vary eo amin'ny 500 000 tonnes eo isika ankehitriny. Izany hoe jerevo tsara ny ezaka nataontsika tamin'ny 2017, 613 000 tonnes ny vary nafafantsika avy any ivelany. Tamin'ny 2018 alohan'ny nitantanako ny firenena, tamin'ny mandat voalohany, 600 000 tonnes no vary nafarantsika. Tamin'ny 2023 teo efa nihena, 400 000 tonnes ny vary nafarantsika. Mbola tsy ampy anefa izay fa ampiantsika ny fanampiana anareo tantsaha mba hahatonga antsika tsy hanafatra vary intsony avy any ivelany. Zao tsika tsy maintsy mbola manafatra ihany aloha ary efa nanafatra isika efa tonga ao Toamasina ao fa ny tanjona apetratsika dia tsy hanafatra intsony. Mba hahafahanareo mampitombo ny vokatra dia zao ary ny paikady apetratsika. Ny voalohany dia ametrakitsika usine izay ahafahana mamokatra zezika ho mora kokoa, ho zakanareo ny vidin'izany. Satria ankehitriny raha nanontany an'i Ramatoa Sekreteram-panjakana dia hoe 7000 ariary ny kilaon'ny NPK, ny Urea dia 6000 ariary ary ny zezika organika dia 2000 ariary. Aleo tsika manao stand up eto amin'ny sampanana mankany Makary. Ty lalana ty avy any Ambatomainty Paramanina miala avy any Ambohimandroso zany iny lalana iny de rehefa mandeha fiara avy any de tonga eto. Ty zany digue vao natsaraina niaraka tamin'ny projet JICA izy ity de azo aleha tsara na tomobile tsotra ary afaka mandeha amin'ity zany tsy voatery hoe tracteur na ny Kubota ihany no mampiasa an'ity lalana ity zany makao mi-desservir ny Makary sy Antsapananefatra le izy. Ity vanona eto aminà ty an, ty ny atao hoe Ambizobe. Bizobe ty zany an, azavaiko anareo le izy zany aloha hoe inona ny rôle jouer-n'le bizo zany ao anatin'le fanondrahana rano aty an-tanimbary. Io manodidina hitantsika io lemaka daholo io ato anatin'ny PC 23 zany io ngeza be hitantsika io an, misy may maro be ao anatiny io. May moa izy izy ny terme technique fa aty amin'ny tantsaha izy lazainy fa hoe mail. Le fomba fanononana zany misy fandisoana fa mamay anazy dia mitovy any may ana may ana filet zany. Zany hoe karokaroa kely be dia be ohatra amin'ny eny harato ireny zany hoe may ana harato fa izy zany ty hitantsika ty izy may ana tanimbary zany hoe may. Mandeha carré carré be dia be zany le izy an. Dia zay mahatonga anazy hoe may. Dia rehefa ao anatin'ny tany voajary izy zany dia anatina may. Fa rehefa ivelan'ny tany najarian'i Soamalaka tamin'ny fotoan'andro izy dia zay mahatonga ilay hors may. Zany hoe hors may ilay izy zany ivelan'ilay may najariana. Fa ny tantsaha moa rehefa miteny anazy dia hoe hors mail. Ka raha maheno an'izay zany nareo aza gaga fa ilay fomba fanononana maha tantsaha anazy no mahatonga anazy miteny hoe hors mail na anaty mail. Dia hoe mail 31, 24, 27 ohatran'izany. Samy manana ny anononany anazy. Ny rôle jouer-n'ity vanne ity zany dia rétention izy ity. Zany hoe midina le rano avy any. Ity rano ity zany avy any Ambatomanga. Rano avy any Ambatomanga ity dia tazomina eto. Dia rehefa voakaly eto izy dia mandeha zany le izy mivadika atsy amin'ry tanimbary ry zany. Dia ao amin'io tanimbary io izy manondraka an'iny partie any iny zany dia manondraka an'iny lafiny makany iny zany le rano mitsofoka eto amin'ity vanne de riato kely ity zany izy mizara anazy satria misy refiny misy habehany zany ny drainage. Dia raha amin'ny temps normal satria tsika androany manao an'ity zavatra ity a premier février. Raha temps normal zany tsika amin'ny toeram-pambolena normal dia efa rano be tsy fankahitana ity dia misy an'ity déversoir ity eto. Zany hoe rehefa feno ity zany mihidy ity ba vanne ity a dia ampy ny rano manondraka makany dia mivadika ato amin'ity déversoir ity le rano a, zany hoe mivoaka ato indray izy a dia midina any amin'ity canal ity zay raha mitodika makany tsika zany zao a maina tsisy rano ato. Ity canal ity zany a tsisy rano nefa normalement zany a tokony hoe le rano avy atsy amle deversoir atsy a no milatsaka ato a de mitohy manohy an'le fanondrahana rano any, zay zany ny système le irrigation a, zany hoe mandeha le rano avy any efa misy levé topographique nataon'ny Soamalaka tamin'ny fotoana androny a de mitsinjara io rano io rehefa ampy ny rano sahaza manondraka an'ry tanimbary ilany ry a ry mai 27 ry zany ohatra de mivadika makato ndray izy a mandeha manondraka an'iny a tonga hatrany amin'ny Ormay any zany io farany, zay zany ny fandehan'le izy io nefa raha tsika mahita maina tsisy rano mihitsy io. Tsisy izany amin'izao fotoana izao. Dia ny zavatra misy eto ny mahatonga anay hoe teto ny safidy nanao ilay stand up androany premier février dia satria ity vanona ity izany tokony nisokatra androany maraina. Ifampitsinjarana rano izany, misy tambajotra eto hoe mangarahara, izay izany tambajotra ato amin'ity Ambatomainty Amparamanina ity. Dia izy ity izany tokony nisokatra androany maraina fa lasa tsy ny tambajotra intsony no mandamina sy mandrindra. Niantso ny talem-paritry ny fambolena mihitsy aho tamin'ny maraina fa lasa le tantsaha samy tantsaha zany no nifandamina noho ny tsy fisian'ny orana sy ny tsy fahampian'ny rano hoe aleo aloha mba vitaina le anay atsy de aleo mba vita le anay. Zany hoe ity rano ity a tsy rotsak'orana tsotra fotsiny zany ity fa tena hoe loharano avy any Ambatomanga zany ity nefa misy manakana, misy maka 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 de mba tonga eto izy zany de mitsinjara le tantsaha avy any amin'ny mai 24, 24, 25, 26 de eto zao 27 ty akaikitsika ity. Zany hoe ny ato amin'ny 27 zany androany no mahazo anjara rano ampidirana de io mahita antsika hoe misy tany kely azon'ilay olona ketsaina zany hoe manetsa izy a avy amin'izay fandaminany samy tantsaha zay fa tsy hoe ny rano ny ampy fa le rano tsy ampy mihitsy de mandamina ao zany izy a manao an'izay ahafahana mampiditra rano ao de vita zany a prévu hariva amin'ny 4 indray zany ty amin'ny 4 sasany sokafana ty zany hidina makaty ambany aty indray a mba azahoany any ambany any indray rano. Le rano tsy sahaza hoe ahafahana manetsa fa au moins mba misy tsi-drano zany any ambany any ahafahany le vary zay natao ohatra na vadika fafy na vary tomboka na ohatran'izany mba mahazo hamandona mba ahafahana mametraka tsirim-panantenana zany hoe mbola ho velona le vary. De zay no tsy maintsy ifampitsinjarana anazy hoe tapitra ny any 27 zany de midina makany indray ty hatrany amin'ny 31 ihany zany le hoentin'le izy. Zany hoe tiantsika tenenina de zao: tsy ampy ny orana de ny tantsaha zany no mifandamina sisa ahafahana mahita système ambolena an'le vary. Fa raha ohatra ka le rotsakorana mihitsy zany ny andrasana de tena tsisy orana ty. Gaga nefa tsika amin'ny latsinainy zao androany a sabotsy manao an'ity stand up ty a amin'ny latsinainy zao avy aty le président république aty Ambatondrazaka de ny technicien zany zao ilaza hoe mety le zavatra misy aty de inona zavatra ataony zareo? Masomboly no arangaranga avy any zany hoe itona masomboly hybride e anao masy misy projet présidentiel na resaka fizarana isy masomboly 1 hectare de ambolena 100 hectare. Tsy masomboly raha problème n'olona aty am'izao fotoana zao fa ny problème tantsaha aty am'izao fotoana zao a de rotsakorana ny amahana ny isian'ny rano zany a isiana rotsakorana am'le faritra misy fambolena satria le rotsakorana ataon zareo a matetika raha nisy ny teny teo hoe nanao orana artifisialy any am'le tanàna le izy na any amy tendrombohitra any le orana no milatsaka fa le tena tanimbary tena mila le izy le rano zany mila latsaka eo am'le tanimbary mihitsy am'le velaran-tany volena mihitsy. Donc zay système zay no tokony jerena technicien ahoana ny ahafahana mandrotsaka an'le izy eo ambony le tanimbary. Maly zao taty maly zoma kotroka ny andro nanantena daholo ny tantsaha. Za tonga teto amin'ity toerana anaovako stand-up ty eto amin'ity bus be eto amin'ny Sampana Makary ty a nanomboka tamin'ny 8 sasany maraina raha mbola tantsaha nandalo teto satria nahita an'le ohatra nisy erikerika kely maly de hoe ohatrany ahoana fiantraikan'iny de misafo an'le tanimbary ny olona fa diso fanantenana daholo mijery hoe fahamainana le misy. Raha tsy misy fandaminana zany ny tantsaha de ny olan'ny tantsaha tsara fantatry ny président ny république, ny premier ministre, lehibe ny gouvernement fa ifampively angady le tantsaha am'le rano tsy misy satria ny antony zay misimisy rano kely de mitazona zay misimisy rano kely de manohana esika moa filazana azy aty aminay aty de manao esika de lasa tsy tonga aty ambany aty zany le rano de rehefa tsy tonga aty de misy ndray le mamaly amin'ny alina ny olona aty a tsy miambonombona hoe miambina tanàna miambina rano rano ny andrasana ohatra miambina biby sy fananana. Zay zany le problème atsika androany. Noho izany a raha tsy manana vahaolana amin'ny rano le fitondram-panjakana tsy mi-insiste amina resaka masomboly. Masomboly zany a raha masomboly aty misy amesary anareo zay ao anatin'ity reportage ty a fa raha resaka zanaketsa zanabary moa filazana aty fa ny any hoe zanaketsa dakan'ny toto zany aty am'izao. Masomboly zany misy ny zanaketsa nambolen'olona feno fa ny orana anetsana anazy ny tsisy. Ny olona namboly tamina tany ketsa lasa mivadika manao vary tomboka. Vary tomboka de ohatrany hoe mamboly katsaka zany le olona am'izao. Mamboly vary ve anao de ohatra mamboly katsaka zay daholo lasa mivadika an'izay le izy na afafy le vary satria maninona? Tsisy rano anetsana anazy. Donc tsy masomboly le problème aty fa raha ty atambary aty a ministre tompon'andraikitra mba tena mahafehy an'zany resaka fambolena zay alatsaka aty fa ny anahy daholo le technicien fambolena reo ny ministre taty fa zay nge tsy tonga eto amin'ity toerana misy anahy aty akory avy aty nge ny velaran-tany no tena ngesy ao Anosy Boribory ao le technicien mandeha miaraka am'le tompon'andraikitra Anosy Boribory zany a aseho anay anareo sary na hidy le barazy a tena alefa spécial tena hoe makany Anosy Boribory le rano zay ihany sisany misy fa hitanareo moa le izy avy eo a le makany Anosy Boribory a iny le drain iny a misy rano iny fa le mivadika makary amin'ny ilany a na midina any ambany tsisy rano makany dresena makao de normal Anosy Boribory anao mahita olona manetsa mahita ary na vita hoe tamin'ny mbola be rano a. Mbola nanao ketsa izy de zao izy miverina mamboly, normal zany satria le rano ao betsaka. Fa miala ao Nosy Boribory tsika tsisy rano rangaha aty a! Donc président rano no ilain'ny olona fa tsy resaka masomboly hybride anao zany. Masomboly hybride zany a mbola tsy amin'ity taona fambolena ty no ilana anazy. Fa ny amin'ity taom-pambolena ty varin'ny olona tsisy rano maina. Kantana, asehonay anareo foana ny sary a mbola laza tsika zao a, hiezaka hiodina tsika zany hijery an'le sary hoe manahoana. Ho entiko etsy aloha kely etsy fotsiny nareo. De ty zao le niteneniko hoe miala avy tary amle bus be tsika. Mijery tsika zany zao misy rano ato. Fa jerenareo le tanimbary rehefa zay le rano anatin'le tanimbary anie na velona le ketsa ritra le rano fa tsy tena hoe rano be. Jereo tsara zao ry volana février tsika, jereo ny lokon'ireo vary anakiroa ireo. Ty maitso a dia itsy ohatran'ny mavomavo be le vary ohatran'ny maty. Raha mijery ohatran'ny hoe maina le vary. Dikan'io a vao naketsa io vary io, zay no dikany. Mahatonga anazy ohatran'io ny lokony. Fa ty zany efa voaketsa elaela. Tsy possible mois de février enao a ahita karazana lokom-bary ohatr'izao amina tany tsisy iray hectare. Makazato io hitantsika io faritany io mampisy ny elany io a. Jereo tsara. Hoe taraiky zany le izy. Na dia tao hoe nanalana zana-bary ary teo a. Fa taraiky le fotoana anaovana anazy, tsy tokony ohatran'izao intsony izy mois de février fa tokony efa mba mitovitovy ny lokony. Fa ny tena grave dia zao, ato tsika mahita maitsomaitso iny partie iny. Satria le rano eto tapenana dia mahazo rano ty ilany ty. Fa ato le canal le teneniko hoe tsy mahazo dia ry le faran'le rano avy any ambany dia mitodika makato tsika. Alefaso makato caméra Mika a. Dia jereo fa mbola misy bainga vao mivadika io. Taraiky zany. Ny fanirin'ny vary amin'io raha andehanantsika eny ifotony rehefa avy eo a, le le fomba faniriny mihitsy alaina sary serena, ratsy ny fanirin'ny vary. Ny antony dia tsotra. Ity rano ity a, ny rano avy ery a, zay no mikasika ny any ambany any. Ny aty ambony aty zany mahazo fa ny ato, rano avy any amin'le barazy-na Paramana teneniko hoe maina io tsisy. Dia tsy tonga aty satria ity fa faran'le rano avy any. Dia normal io miandry rano tsisy rano. Fa raha misy ranonorana farafaharatsiny efa mandeha le fanetsana eo. Dia ny fitombon'le vary sisa gérer-n'le rano tonga avy ery. Ity canal ity izy io hitantsika io. Isaky tsika zao maketo. Ritra. Ity le hoe miandry an'i ry ba ry vanona ry misokatra amin'ny efatra sasany a. Zay vao ahazo rano zany iny midina iny dia kendrena indray hoe 3 andro indray ny anjaran'ny any midina any. Dia ze mba akaikikaiky ivaiva rano zany dia tonga dia efa mahazo dia mahatafiditra. Ze lavidavitra dia efa tsy mahazo izy fa hoe tsy drano ny azony. Dia omena 3 andro indray aloha ny any dia miverina mandeha par tour. Ty nefa sokafana avy any amin'ny lohany any amin'ny 24 mai 24 any hoa efa misy manakana indray any, misy manakana, misy manakana, misy manakana dia kely sisa le débit an'le rano tonga aty. Dia eo zany le olana. Ty zany normalement tsy tokony rano sokafana hoe vanona miakatra zany ny idiran'ny rano ato fa déversoir no tokony mitondra rano ato. Alaina sary ange Mika azafady le vavan-dry Bijourie zao tsika mijery e. Io zao izy hita tsara hoe tsisy rano mihoatra amle deversoir a. Le vanona milatsaka fotsiny ny hitantsika de maina io ritra kely. Normalement volana febroary zany a efa rano be no misasasasa mivoaka eo miditra amin'ity canal ity. Fa tsisy. Zay le olana zany. Donc androany nareo nandihy teny aminay hoe masomboly no tadiavin'le tantsaha. Non. Rano no tadiavin'le tantsaha. De ze hampisy ranonorana amin'ity faritra ty zany no ilaina. Fa rehefa tsisy ranonorana aty a. De problème le fambolena ary ny olana de zao mietery le cycle tsika volana febroary zao 2 volana anie sisa zany e, 2 volana de efa tokony miteraka io vary io, zao nefa ny toetr'andro de tsy taitra le fanjakana foibe fa mbola masomboly no entina mankaty, aiza e, ataovy mifanitsy le zavatra, olona ve efa marary efa serum ny ilaina aminazy a, de vitamine ny ampinaninao anazy fa tsy asianao serum le olona marary. Zay zany io fa io diagnostic io zany diso. Misy technician mahay an'izany eo fambolena fa mahagaga entin'ny tahotra ve sa fitiavan-tseza sa inona dia tsy tenenina an'le tompon'andraikitra voalohany le tena réalité aty am'le tantsaha aty. Dia zao ny zava-misy. Mahasorena le izy a. Amin'ny maha solombavambahoaka anahy dia miteny aho, tsy mety io. Tadiavinareo vahaolana amin'io. zany a tsy rano rotsakorana na hoe rano aterin'ilay fanondrahana zany le rano fa moto pompe araka efa naseho aseho anareo amin'ny sary io a, moto pompe no ampiakarana an'le rano makato de tafakatra ato le rano a, de ampidirina le mpanetsa manetsa an'le izy. Zany hoe le tantsaha zany no mi-demerde mitady ny solution hoe ahoana ny afahany manetsa an'le tany. Preuve, jereo tsara ty tany ty fa ty misy rano a, de itsy ambadika itsy tsisy rano fa maina be le tanimbary itsy ambadika itsy. Dikan'izay a, rano nampidirina juste ho an'ity parcelle kely ity fotsiny zany io rano ahafahana manetsa an'ity, de avy eo taritina moto pompe indray manetsa an'le parcelle manaraka de ainsi de suite, ohatran'izay zany le izy. Fa le rano tsy tonga fa raha hoe am'izao tsika volana febroary zao zany a, no tonga ny rano a, Iny rehetra rehetra hitantsika iny rano be tsy ifankahitana na ity toerana ijoroana ity aza malama ity lalana ity satria tena hoe fotaka fotsiny ity noho ny le rotsak'orana zany. Ny canal itsy ambadika itsy ny akana an'le rano itroana an'le moto pompe araka ny sary hitanareo rano tena zara misy. Ity canal ity zany a le teneniko hoe raha sokafana le vanona ary aloha ary de maka aty io rano io zany mba ahafahan'ny tony mahazo rano fa tsisy zay zavatra zay a. De zao ny iainan'le tantsaha, de zao ny anondrahany, zao ny anetsany anazy. Tena hoe miaina moyen de bord zany le tantsaha. Ahafahany manetsa an'le taniny fa tsy tena hoe araka ny calendrier tena hoe fambolem-bary normal, zay tena hoe misy rano normal de manetsa normal. Fa voalohany volana febroary tsika ny rano anetsana rano ampidirina amina moto pompe. Mampalahelo zany an! Fa tena hoe zay. Ny ho avin'ity fambolena raha tsy mirotsaka zany ny orana, zay fanantenan'le tantsaha. Tena ty le l'espoir fait vivre les paysans ndray ty. Zany hoe zany raha ohatra ka mirotsaka ny orana zany aorianan'izy manao maka an'ity risque hoe atao moto pompe ty le izy de mba azon-drano io vary io. Fa raha tsy mirotsaka ny orana de maina zany io zany vao ketsa de miandry rotsak'orana eo. Any le tena problème le izy zay tena mila fantatra ny tompon'andraikitra zany zavatra zany hoe zao le tena iainana aty, zao le tena misy aty. Fa tsy sao dia misy be resaka ka masomboly, masomboly, tsy masomboly, masomboly misy e, matoa misy vary aketsy ohatran'izao ny olona misy masomboly zany. Fa ny olan'ny olona rano. Dia le rano zany no mila misy vahaolana antsika ao anatin'ilay izy.